Salama daholo ny lesona izay ianarantsika ao anatin'ity fampianarana chatbot ity rehefa connecté ilay page dia mahita ny dashboard ny podcast tahaka izao isika dia ny zavatra hojerentsika voalohany zany dia ny atao hoe flows ny atao hoe flow no jerentsika voalohany ny flow dia fitambaran'ireo zavatra alefa avy amin'ny alalan'ny chatbot makao amin'ny page Facebook alefa am'lay abonné zany mety afaka mandefa texte ianao na image na vidéo na document ohatra PDF na Word afaka mandefa GIF ihany koa mandefa emoji zavatra tahaka an'izany no ao anatin'ny flow de idirantsika zany ao amin'ny flow tadio miditra menu de aveo manidry flow dia takany amin'ny ordinateur ihany dia misy ihany koa ny dossier zany ametrahana lay flow zany hoe ny folder ireto zany toy ny hoe dossier de ny flow no fichier tak'izay izy raha oharina amin'ny resaka ordi dia anao dossier vaovao zany tsika ohatra dossier tuto na ataontsika anarany ato no ametrahantsika ny flow tsika rehetra sokafantsika ilay dossier tuto de ao anatin'io tsika no anampy flow omentsika anarana le izy ohatra hoe flow voalohany izy na ataontsika anaran'ilay flow dia na ataontsika hoe flow tuto tsy maninona na ataontsika hoe flow tuto ataontsika an'izay satria fampianarana ilay izy dia flow tuto inona avy ny zavatra azo atao ao anatin'ny flow dia rehefa ijery ireo karazana zavatra rehetra ato anatin'ity fenêtre ity zany tsika le interface ity de atsika no mijery mandefa message tia flow hafa ty ndray action mbola hojerentsika daholo zavatra rehetra afaka mandefa email mandefa SMS mandefa manao partage le contenu zany ty ndray manao resaka fiandrasana manao délai zany dikan'le wait ity raha ohatra ka ijery ny zavatra intsika de eto amin'ity no manindry na koa manindry indroa fotsiny de mipotra na izy manindry indroa dia mipotra ity menu maromaro ity fa eto amin'ny message isika ao anatin'ny zavatra alefa iny ty bloc ity be deabe ny zavatra alefa dia misy karazany na ianao zany mandefa amin'ny messenger na koa izy Facebook comment reply ty valina commentaire zany hoe n'automatisenao nataonao automatique zany ny commentaire dia rehefa mamaly commentaire anao de ity ndray no ampiasainao raha ndefa ato amin'ny messenger zany dia messenger raha commentaire dia Facebook comment reply ndray no safidina raha ohatra amalina commentaire ilay flow fa misy ihany koa raha ndefa SMS ianao de ity ndray no ampiasaina raha ndefa hoany amin'ny WhatsApp dia ity ireto zavatra reto mbola ianarantsika anirina ireto messenger tags ireto dika zay messenger no ampiasaintsika dia ty messenger ty zany no safidina satria alefa avy amin'ny page maka amin'ny compte Facebook n'olona ilay message rehefa vita izay de misafidy add content ito anao misafidy hoe inona no zavatra ho alefa texte avea afaka mandefa texte afaka mandefa image afaka mandefa reto mbola tsy hojerentsika afaka manontany miandry valim-panontaniana avy amin'ny user mandefa vidéo na GIF ary afaka manisy typing mampiseho an'le en train d'écrire iny ilay chatbot ohatra zany tsika manao hoe texte no alefantsika amin'le olona dia ohatra mandefa hoe bonjour dia azotsika asina anarana totsika hoe ny first name an'le olona ve sa ny first name le anarany voalohany ny last name ilay anarany farany ary ny full name dia ilay anarany rehetrarehetra ohatra zany manao last name no ataotsika dia miarahaba tonga soa eto amin'ny page na tsy ataotsika anarana eto amin'ny dia ny anaran'ny page raha anaran'ny page ndray dia page name indray no ampidiritsika
zany hoe bonjour ndao ataontsika hoe hey ohatra hoe hey dia lay anaran'lay olona azonao safidiana ity a be deaibe ny azonao fidinana na first name na last name na full name dia azonao isafidianana miaraba tonga soa eto amin'ny lay anaran'lay page ndray zany no misokatra eo dia izay a ny fampidirana texte ohatra dia publier-tsika ilay izy raha tsy publiena izy a de tsy tafiditra ataontsika preview a ato amin'ny page test ataontsika preview zany le izy a de hitatsika hoe iny a hey sitraky ny aina ilay last name dia miaraba tonga soa eto amin'ny test board ilay page name izay a ny mandefa texte fa afaka mandefa sary ihany koa tsika ohatra indray zany a tadio tsara izay misy an'ity start ty a no manomboka voalohany zany hoe ty zany raha tiako ty no manomboka voalohany a dia afindraka eto ilay start dia ohatra ho fahafahantsika ity na azontsika averina ihany le teo a de ity ano ataontsika voalohany a fa apitsika image fotsiny add content ohatra andefa image indray a isika dia misy karazany ny fandefasana image na zany a mi-upload image avy ao amin'ilay ordinateur zany ohatra image avy ato no alefatsika image avy ato no alefatsika dia uploadena avy ao amin'ny ordinateur zany de ataontsika preview a injerentsika an'ilay endriny ato amin'ny page he sitraky nena miarabanao tonga soa eto amin'ny test board de mandeha ilay image misy karazany ihany koa ohatra ity image ity zao a alainao ny adresse n'ilay image andraso anao image hafa mihitsy isika ohatra image hafa mihitsy no atsika de amin'ny alalan'ny lien indray a no anaovantsika azy alevantsika ilay image de alaintsika ny lien lay copier l'adresse de l'image dia raha andefa image ndray antsika hoe isorontsika ty amin'ny alalan'ny lien indray a send image dia insert url tia de copier ny eto ny lien an'ilay image de azonao atao ihany koa ny mandefa amin'ny alalan'ny lien eo amin'ny Facebook ihany ny lien no mandeha zany dia tahaka izao rehefa atao preview indray izy dia sitraky ny miaraba tonga soa dia mandeha ilay image misy karazany anakiroa vitandray ny image afaka mandefa ny vidéo moa zany mitovy amin'ny image ihany fa tsy idirantsika lalala mitovy ihany na ianao mandefa texte na ianao mandefa image vidéo avy ao amin'ny ordinateur na koa mandefa vidéo amin'ny alalan'ny lien dia nidirantsika manaraka hiditsika ato amin'ny get user data ity indray no hidirantsika ity indray dia fonctionnalité natao anangonana information anangonana data avy amin'ilay user ny mombamomba ilay user zany manontany ianao dia mamaly ny user de avy eo apriminao ao anatin'ilay chatbot ny mombamomba ilay olona ohatra anao message anakiraha etsika zany de ataontsika ty ny start zany hoe tahaka zao no fomba ampiasana ilay get user data ity zany no ampiasaitsika get user data dia ohatra manontany hoe iza no anaranao feno ohatra zany iza no anaranao feno dia cliquer-tsika ho ampidiritsika ato email zany raha email no antanina de email nataontsika eto fa raha texte tsotra fotsiny raha mangataka image zany ilay fantanina hoe ampidiro ny sarinao dia image zany no andrasatsika de raha vao tsy image ny valiten'ilay olona dia tsy mandray ilay chatbot fa texte izany anarana zany texte dia no zany texte zany no andrasatsika dia mamoronytsika save response to a custom field zany ohatry champ amprimana istokena ilay valiten'ilay olona dia mbola tsy manana tsika ato dia mamorona zany create ohatra zany anarana feno ity no anarana feno afaka asianao na tsy asiana fanoritsoritana ilay custom field ilay istokena ny valiten'ilay olona create
dia texte no andrasantsika manontany anao zany hoe iza no anaranao dia mamaly lay olona de enregistrer ao anatin'ilay custom field anarana fianao ny anaran'ilay olona dia save afaka manampy content hafa non manampy content hafa get user data ihany ohatra indray hoe aiza ianao no mipetraka aiza ianao no mipetraka dia aprimetsika texte ihany no andrasantsika amin'ilay user de aprimetsika ao anatin'ny custom field adresse indray ilay izy zany hoe texte ihany no andrasantsika zany manaraka afaka manampy ihany get user data dia ohatra indray hoe firy ny laharana findainao firy ny laharana findainao dia aprimetsika ny laharana finday efa tafiditra efa intégré automatique tsy mila mamorona tsy mila mampiasa an'le tsy mila mampiasa an'le créer ity intsony zany raha so averiko tsy mila mampiasa ilay créer intsony fa tonga dia efa intégré ao ilay izy zany ato amin'ity phone ity fa anaty système an'ilay chatbot zany ny phone de raha ohatra ka diso ilay numéro ohatra tsy mampiditra numéro ilay olona dia azonao asina message zany raha ohatra diso ilay numéro ohatra mampiditra texte indray izy fa tsy numéro dia azonao asina message ity raisiny azafady diso ny laharana na pidirinao ohatra zany zay dia ty skip ty azon'le olona ialana le fanontaniana rehefa tsy mety mihitsy fa esoriny ty raha tsy tianao ho afaka amin'ilay fanontaniana ilay olona dia atao save vita izay azonao zany ny anaran'ny fieno azonao ihany koa ny adressiny sy ny laharana finday afaka manao add content ianao ao arinan'ilay get user data iny dia ohatra hoe misaotra namaly ny fanontaniana misaotra namaly ny fanontaniana azonao faranana an'io zany izy ity tsy manontany intsony fa tonga dia message texte de ho andramatsika ilay izy ohatra ataontsika preview iza no anaranao feno rary ny sitrakiny aina ohatra dia vita ny anarana fianao de manontany indray mandeha aiza ianao no mipetraka talata maty ary manaraka firy laharana findainao andraso andramatsika ataontsika 0 34 56 dia vita izay misaotra namaly ny fanontaniana mandeha am'izay ity afara ty tsy miandry valy teny intsony fa mamitina izy rehetra dia ohatra ihany koa azonao amtinana izany raha tsy ataonao an'ity hoe misaotra namaly fanontaniana fa azonao avadika indray izy hoe misaotra namaly fanontaniana toy izao no famitinana ny momba anao toy zao ny famitinana mombamomba anao dia fitintsika eo lay valitenin'ilay olona fitintsika eo valitenin'ilay olona dia ohatra asitsika emoji emoji manondro ity dia anarana fieno anarana dia ilay custom field no jerentsika anarana fieno ny anarana izy de ito zany le valitenin'le olona no mipetraka eto dia ohatra indray manampy emoji indray tsika hoe ny adressy dia accolade anankiroa dia ao anatin'ilay adressy ty le noforontsika teo lay adressin'le olona no mipetraka eto ary ny manao emoji ihany dia ny telefona dia mazava ho azy ny phone zany no daso ny phone no apetraka eto izany dia tahaka zao ny endriny rehefa atao preview ohatra iza no anaranao rary ny sitraky ny aina dia aiza ianao no mipetraka talata maty
talata maty firy larana finday 032 45 987 56 dia mandeha am'izay ilay afatra farany toy izao ny fampitinana ny mombamombanao anarana ilay anarana na valiny tato valiny ty fantany ity ny adresy talata maty ary ny telefona ilay novalin'ilay user tato izay ny mahakasika ny get user data de raha jerentsika ao amin'ny audience zany de hitatsika ao ilay izy ato amin'ny audience no mitady an'ilay olona ao zany no ahitana ny abonné rehetra ato moa dia raha ny sitrakinay ity ilay olona teo azonao atao recherche ihany koa izy raha ohatra zany ka maromaro ohatra hoe rariny sikny de recherche dia hitatsika eto daholo ireny zavatra rehetra ireny ireto ny adresy talata maty ny anarana feno rariny sitrakinena ilay nangonitsika tato na tonga niny ho feno de ny phone mipetraka eto amin'ity efa intégré eto fa ireto le zavatra noforonina fa ireto zavatra efa intégré ao amin'ilay chatbot izay ny mahakasika ny get user data zay ny anarantsika ny zavatra manaraka azo atao indray dia vonoantsika indray iny ny zavatra manaraka azo atao indray dia mandeha vita ny texte image de mbola jerentsika manaraka ny zavatra tsy mbola hitatsika reny ny get user data ny vidéo mitovy amin'ny image ihany ny gif mandefa gif takany amin'ny Facebook action mbola tsy jerena ny typing ndray no jerentsika ny typing dia manelanelana fotoana misy le en train d'écrire iny zany no ampiasana ny typing de tonga de ny ohatra no alalatsika azy ohatra hoe ity ny hafatra voalohany ity ny hafatra voalohany de asitsika typing ilay izy typing ataotsika hoe 2 secondes zany ny na ataotsika hoe 5 na 3 apekarina afaka manao hatramin'ny 60 secondes ianao fa ataotsika ohatra hoe 3 secondes de asitsika texte indray dia ohatra hoe ity ny hafatra faharoa dia asitsika typing na tonga de azo dupliquer na eto fotsiny ity dia ampidirina ambany ity ny hafatra faharoa de asitsika typing indray ampidirana ny ity ny hafatra fahatelo zany hoe mielanelana 3 secondes ity ataotsika ohatra hoe 5 secondes ny elanelana ity hafatra voalohany ity zany de miandry misy an'le en train d'écrire 3 secondes de mandeha ndray ny hafatra faharoa misy en train d'écrire ndray dia 5 secondes de mandeha ndray ny hafatra fahatelo ataotsika preview ity ny hafatra voalohany de misy an'le typing 3 secondes de ity ny hafatra faharoa typing ndray mandeha ny 5 secondes dia ity ny hafatra fahatelo izay ny asan'ny typing izay nojerentsika tamin'iny zavatra iny ny hojerentsika manaraka indray dia hitatsika daholo zavatra ny file afaka manampy audio ianao na manampy PDF raha ohatra zany ianao ka te handefa PDF na te handefa audio dia misafidy amin'ny file ianao ato amin'ity file ity no jerenao azy na audio na zavatra hafa akoatran'ny audio anao zavatra hafa indraitsika ny jerentsika manaraka dia ny bouton dia zavatra mipetraka andraso ohatra hoe tsindrio eto ambany izay safidinao tsindrio eto ambany izay safidinao de asitsika emoji manondro ohatra de ny bouton zany izay zavatra lay tsindrina zavatra anankitelo no bouton azo atao amin'ny message anankiray afaka manindry bouton zao zany dia renomenao ilay izy ohatra hoe bouton safidy dia save ny bouton faharoa ataotsika hoe safidy B ary ny bouton fahatelo ataotsika hoe safidy C tsika teny malagasy teny frantsay ireo zany ny bouton
après an'ny bouton tsy maintsy misy content tsy maintsy misy content zany après an'ny bouton ohatsika anampy message ny safidy ny a ianao ohatra zany io rehefa manindry an'ity bouton ty izy dia mahazo an'ity message ity ny anankiray indray ohatra ataontsika indray hoe message voalohany afaka manampy image ianao na zay zavatra araka le hitantsika teo fa ny antsika ho atao texte foana aloha ny safidy ny be ianao ohatra indray iny de atao amin'ny bouton C zany asitsika message anankiray indray hoe ny safidy ny C ianao ireo no bouton atsika afaka tohizana foana arakaraka izay tianao dia ho ataontsika preview hatrany tsindrio eto ambany izay safidinao ohatra manindry manindry A izy zany dia mahazo an'ilay message ny safidy ny A ianao manindry C izy mahazo an'ilay message ny safidy C ianao raha be dia ny safidy B ianao izay no fomba fiasan'ilay bouton fa ny message hitantsika fa itony no mampitohy ireto ny fil mampitohy ny message dia tahaka izay ny fiasan'ny bouton ny asan'ny continue ity indray dia mampitohy vao vita zany ity ny safidy ity de azo andefasana message indray izy ohatra hoe voarainay ny safidinao dia rehefa maray an'ity message ity izy de ataontsika maray an'ity hoe voarainay ny safidinao mahavita manindry an'ity izy de maray an'ity ihany koa dia mahavita manindry an'ity izy dia maray an'ity zany hoe na iza niza safidiny zany dia maray an'ity afara ty daholo izy dia ataontsika preview indray ohatra ny safidiny B dia ny safidiny B ianao voarainay ny safidinao afaka asina type in raha ohatra ka tsy tianao ifanaraka be loatra ilay message ataontsika hoe type in 5 secondes zany eo alohan'ilay message ataontsika preview ohatra hoe A ny safidiny A ianao dia type in 5 secondes dia aveo voarainay ny safidinao izay ny mahakasika ny flow amin'ny ankapobeny mbola maro ny zavatra mety tsy tafiditra fa hoainao miandalana arakaraka ny fampiasanao ny podcast de mametraka ny manapitafa ho amintsika amin'ny vidéo manaraka indray